Fanazavana zava-miafina. Fanazavana zava-miafina. Ny zava-miafina momba ny franc-maçon sy Illuminati. Ny nouvel ordre mondial na lamina vaovao maneran-tany. Ny anaram-bibidia izay iankohofan'ny olona rehetra sy ny marika 666. Ny zava-miafina ao anatin'ny fivavahana izay ahafantaranao ny tena marina. Ny momba ny bokin'i Enoka sy ireo anjely nidina teto an-tany ka nanambady ny zanakavavin'ny olona, araka ny hita ao amin'ny Genesisy toko fahenina. Fandaharana arahinao eto amin'ny TNTV isaky ny zoma maraina amin'ny enina ora, ny sabotsy maraina amin'ny enina ora ary ny alahady maraina amin'ny enina ora sy 30 minitra. Tompon'andraikitra, fikambanana mpiara-mikatsaka ny famarinana sy ny fiainana mandrakizay. Dia ampifaliana indray amin'ity ora ity no androsoana ao tokantranonao izay mijery an'ity fandaharana eto amin'ny fahitalavitra ity. Miarahaba anao izahay avy eto anivon'ny fikambanana mpiara-mikatsaka ny famarinana sy ny fiainana mandrakizay ary manonona ny fahasoavana sy ny fiadanana ho anao sy ny ankohonanao. Ny Avo Indrindra anie hitaha anao mandrakariva ary hanome fiadanana anao, indrindra indrindra ianao izay miaina amin'ny famarinana. Fiadanana ho an'ny olona ankasitrahany, hoy ny teny izay voasoratra. Manoloana an'izany famarinana tokony hiainantsika izany no mahatonga anay mampahafantatra hatrany eto amin'ity fandaharana ity, mampahafantatra amintsika ireo zava-miafina momba ny fivavahana satria zava-miafina tokoa ny lalana ho any amin'izany fanjakan'ny lanitra izany. Izany no nahatonga ny Mpamonjy niteny hoe, Tery sady ety ny lalana mankany amin'ny fiainana, ka vitsy ny mahita azy, fa ny lalana mankany amin'ny fahaverezana kosa dia malalaka sady migodàna, koa maro ny mahita sy mizotra amin'izany lalana mankany amin'ny fahaverezana izany. Fanontaniana no apetrako aminao hoe, ilay lalana tery sady ety ve no izoranao sa ilay lalana malalaka sy migodàna nefa mankany amin'ny fahaverezana? Ireo anarana izay tafiditra ao anatin'ny Baiboly fampiasa eran'izao tontolo izao, izay samy mampiasa an'io anarana io avokoa ny firenena eran'izao tontolo izao, ary samy manana ny fomba anononany azy avokoa ireo firenena ireo, dia io anarana io izany lalana malalaka mankany amin'ny fahaverezana izany. Fa ny Mpamonjy kosa dia niteny hoe, Izaho no lalana sy famarinana ary fiainana, Tsy misy mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Ilay Mpamonjy izay niteny an'izany dia tsy misy ifandraisany amin'io anarana izay tononintsika hoe anaran'ny Mpamonjy io. Tsy misy ifandraisany amin'io ny anaran'ny Mpamonjy. Ny anaran'ilay voafantsika teo amin'ny tsato-kazo izany dia tsy misy idirany sady tsy misy ifandraisany amin'io anarana io. Fa Izy ilay niteny hoe izao no vavahady, izao no lalana sy famarinana ary fiainana, Izao no loharano velona. Ilay niteny an'izany dia avy amin'ny taranak'i Davida. Ary manambara i Paoly Apostoly ao amin'ny Timoty faharoa toko faharoa andininy fahavalo hoe, Tsarovy ilay natsangana tamin'ny maty araka ny filazantsarako, dia ilay avy amin'ny taranak'i Davida. Ny Mpamonjy izay nitsangana tamin'ny maty sy filazantsara notorian'ny Apostoly dia ilay avy amin'ny taranak'i Davida. Izany avy amin'ny taranak'i Davida izany no filazantsara tokony hotorintsika izay mitory filazantsara sy tokony ho ampianarintsika izay mampianatra ny fiainana mandrakizay. Ary izany filazantsara notorin'ny Apostoly izany izay avy amin'ny taranak'i Davida no nahatonga ny teny voasoratra ao amin'ny Jaona toko fahefatra andininy faharoa amby roapolo manao hoe, Avy amin'ny Jiosy ny famonjena. Ilay avy amin'ny Jiosy izay nandatsaka ny liohany teo amin'ny tsato-kazo no filazantsara tokony hotorina ho an'ny olona izay mitory an'izany filazantsara izany. Izahay avy eto anivon'ny fikambanana mpiara-mikatsaka ny famarinana sy ny fiainana mandrakizay dia mitaona sy manentana ny mpitondra fivavahana rehetra izay mijery an'ity fandaharana ity. Mitaona an'ireny mpitondra fivavahana ireny izahay mba hitory ny anaran'ilay voafantsika teo amin'ny tsato-kazo, ilay avy amin'ny taranak'i Davida, satria izany irery ihany no lalana sy famarinana sy fiainana. hatongavana any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Manoloana an'izany famarinana izay tena zava-miafina amintsika izany dia ilaintsika hatrany ny mijery an'ity fandaharana ity satria aseho anay sy azavaina eto ny maha zava-miafina an'izany lalana makany amin'ny fanjakan'ny lanitra izany sy ampahafantarina ihany koa ny fitaka tafiditra ao anatin'ny fivavahana. Mipetraka avy hatrany ny fanontaniana ao anatin'ny saintsika mpijery manao hoe, Ahoana ny fanononana an'io anaran'ny Avo Indrindra izay apotranay sy aseho anay eo amin'ny écran io? Maro amintsika no mametraka izany fanontaniana izany hoe, Inona no fanononana an'io anarana io, ahoana ny fanononana an'io fa izahay an efa te hanonona an'io anarana io. Ka hoy aho amintsika hoe manàna faharetana fa mbola ho tonga eo amin'ny fampianarana sy ny fanazavana ny fanononana an'io isika amin'ity fandaharana ity an, fa mialohan'ny hanazavana ny fanononana an'io anaran'ny Avo Indrindra io an dia tsy maintsy ampahafantarina antsika aloha ny fepetra sy ireo zavatra nasain'ny Avo Indrindra ho hajaina, izay vao afaka manonona an'io anarana io. Io izany tsy azo tonontononina fahatany, tsy azo ampiasampiasaina amin'izay fomba tiana ampiasaina anazy fa ilay tompon'io anarana io no niteny hoe ho vonoina ho faty izay miteny ratsy an'io anarana io, izay manamavo an'io anarana io ihany koa dia atao maty, voasoratra ao amin'ny lalàna izany, ary izy mihitsy koa no niteny hoe aza manonononom-poana ny anarany. Manoloana an'izany dia maro ny fepetra izay mila ampahafantarina antsika rehefa hanonona an'io anarana io isika Ka tsy maintsy ampafantarina antsika aloha ireny fepetra maro ireny. Izay ny mahakasika an'iny fa andeha hamintina ny zavatra rehetra efa noentiko teto aho, izany hoe ho fintiniko amin'ny fandaharana androany sy ny rahampitso ny zava-dehibe rehetra izay noentina teto fa amin'ny fandaharana manaraka, ny fandaharana amin'ny herinandro dia hiditra lohahevitra hafa isika hampahafantatra an'ireo fepetra sy ireo zavatra tsy maintsy hajaina rehefa hivavaka amin'ilay namorona izao tontolo izao ianao ka hanonona an'io anarana io. Hanazava ihany koa manomboka amin'iny herinandro iny ny mahakasika ny ao anatin'ny bokin'i Enoka ary ho hazavaina eto ihany koa ny atao hoe eo ambany lalàna sy eo ambany fahasoavana satria maro be ny mpivavaka sy ny mpitondra fivavahana no tsy mahay manavaka ny atao hoe eo ambany lalàna sy eo ambany fahasoavana. Noho izany ry havana izay mijery an'ity fandaharana ity a, dia manàna faharetana fa ny zavatra rehetra izay ilainao, ny fahamarinana rehetra izay tadiavinao a, dia tsy maintsy ho fantatrao avokoa amin'ny alalan'izao fandaharana zava-miafina hoentina izao satria natao hanampiana antsika izay tena mitady ny fahamarinana izao fanazavana izao. Andeha hovakiko ny ato amin'ny Apokalypsy toko fahatelo ambin'ny folo, hidirako amin'ny famintinana ny zavatra rehetra tokony hofintinina mialohan'ny hampitana any amin'ny lohahevitra hafa. Izao no voasoratra amin'ny Apokalypsy toko fahatelo ambin'ny folo, eo amin'ny sora-mandry ihany no hovakiko, Ny amin'ny biby roa izay mpanompon'ny dragona. Eto izany dia misy biby roa mpanompon'ny dragona voalaza eto amin'ny Apokalypsy eto. Dia voalaza eo amin'ny andininy faharoa tapany farany hoe, Ary ilay dragona nanome azy ny heriny sy ny seza fiandrianany ary ny fahefany lehibe. Ny dragona rehefa nazera teto ambonin'ny tany dia nifidy fanjakana hiaraka hiasa aminy, ka ny fanjakana niara-niasa tamin'ny dragona no nantsoina hoe bibidia mpanompony. Ity bibidia mpanompony ity no nomeny ny heriny sy nomeny ny seza fiandrianany ary nomeny ny fahefany lehibe. Ary ny nataon'ity bibidia mpanompon'ny dragona ity, rehefa nahazo hery sy fahefana sy seza fiandrianana avy amin'ilay dragona, dia voalaza eo amin'ny andininy fahenina indray hoe, Nanokatra ny vavany hiteny ratsy ny Mpamorona izy, dia hiteny ratsy ny anarany sy ny tabernakeliny, ary eo amin'ny andininy fahafito dia hoe, Navela hiady tamin'ny olo-masina izy ka haharesy azy. Ity bibidia ity rehefa nahazo fahefana avy amin'ny dragona dia niasa, ary ny asa nataon'ilay bibidia dia ny teny ratsy ny Avo Indrindra na ny teny ratsy ny Mpamorona sy ny teny ratsy ny anaran'ny Mpamorona ary ny teny ratsy ny Tabernakely. Efa nazavaiko. Nazava tsara niaraka tamin'ny porofo teto amin'ity fandaharana ity ny antsipirihan'izany faminaniana rehetra izany sy ny fahatanterahany. Ny atao hoe miteny ratsy ny anaran'ny Mpamorona, raha jerena ao amin'ny Matio toko fahasivy andininy fahatelo, dia mihambo hitovy amin'ny Mpamorona na koa hoe maka ny toeran'ny Mpamorona. Izay ny hevitry ny teny hoe miteny ratsy. Ka ny atao hoe miteny ratsy ny anaran'ny Mpamorona izany dia maka ny toerana misy ny anaran'ny Mpamorona. Ny nataon'ilay bibidia roa mpanompon'ny dragona dia naka ny toerana nisy ny anaran'ny Mpamorona. Izany no antony ahitantsika an'ireo anaran-tsampy tafiditra ao anaty Baiboly ireo satria Fahatanterahan'itony faminaniana itony. Fakana ny toerana misy ny anaran'ny Mpamorona sy ny anaran'ny Zanak'ondry an, ireo anarana rehetra tafiditra ao ireo. Ny Mpamorona dia niteny tamin'io dragona na tamin'io menarana io an, ato amin'ny Genesisy toko fahatelo, izao no nambarany, Genesisy toko fahatelo andininy faha 14, Ary hoy ny Avo Indrindra tamin'ny menarana, Satria nanao izany ianao, Koa amin'ny biby fiompy rehetra sy ny bibidia rehetra dia ianao no voaozona, ny kibonao no andehananao, ary vovon-tany no hohaninao amin'ny andro rehetra iainanao. Dia hampifandrafesiko ianao sy ny vehivavy ary ny taranakao sy ny taranany, izy hanorotoro ny lohanao, ary ianao kosa hanorotoro ny ombelahitongony. Tany am-piandohana tany, ny Avo Indrindra dia efa nilaza ny zavatra hitranga eo amin'ilay menarana na ilay dragona sy eo amin'ilay vehivavy sy ny taranaky ny vehivavy. Ny kaodin'ny vehivavy na ny sary an'ohatra aseho eo amin'ilay vehivavy dia ny fiangonana nanara-dia ny Avo Indrindra, ny fiangonana avy amin'ny Hebreo, ny fiangonana avy amin'ny Jiosy. I Adama sy Eva dia taranaka Hebreo ary ny mponina voalohany teto ambonin'ny tany dia Hebreo. Ny teny voalohany nivoaka sy nampiasain'i Adama sy Eva tamin'izany fotoana izany dia ny Hebreo tranainy. Ka ity vehivavy ity na i Eva dia sary an'ohatra ilazana ny fiangonana avy amin'ny Hebreo. na ny Fiangonan'ny Zanak'Isiraely izany sy ny Fiangonana najoron'ny Apostoly. Ary ilay menarana dia ilay namitaka an'i Adama sy Eva izay nazera teto ambonin'ny tany. Nanambara ny Avo Indrindra fa mifandrafy ny menarana sy ny vehivavy ary ny taranaky ny menarana sy ny taranaky ny vehivavy, izany hoe manana taranaka ilay vehivavy ary ny menarana ihany koa manana taranaka. Ny ao amin'ny Apokalypsy toko fahatelo ambin'ny folo novakina teo dia mpanompon'ny dragona no ilazana an'ilay bibidia fa tsy taranak'ilay dragona. Fa raha mahay mandray tsika dia iray ihany no hevitr'izany. Ilay bibidia mpanompon'ny dragona dia azo ambara ihany koa hoe zanaka natsangan'ilay dragona na zanaka nandova avy amin'ilay dragona, ilay dragona no nanome an'ilay bibidia ny heriny sy ny seza fiandrianany ary ny fahefany lehibe, ka nataon'ilay bibidia mpanompon'ny dragona ny zavatra rehetra voalazan'ny Avo Indrindra tamin'ilay menarana. Niady sy nanorotoro ny ombelatongotr'ilay taranak'ilay vehivavy tokoa ilay bibidia mpanompon'ny dragona na ny taranak'ilay menarana. Rahampitso an, amin'ny enina ora sy 30 minitra no hanohizako an'izay famintinana ny zavatra rehetra noentiko teto izay. Zava-dehibe ho antsika izay tsy nahita an'izao fanazavana izao hatrany am-piandohana ny fahitanao ny famintinana hoentiko rahampitso ary amin'ny herinandro dia hiampita amin'ny fanazavana ny bokin'i Enoka, fanazavana ny eo ambany lalàna sy eo ambany fahasoavana aho amin'iny herinandro sy ny fandaharana manaraka. Mametraka mandra-pitafa rahampitso indray. Te hiankina aminao aho Te handray ny herinao Te hibanjina ny asanao aho Te hahita fahagagana Te hiankina aminao aho Te handray ny herinao Te hibanjina ny asanao aho Te hahita fahagagana Izany rehetra izany misy ao aminao Ny zavatra rehetra dia hainao atao Ny fiainako manontolo eo an-tanàna Ka tsy hatahotra na inona miseho Izany rehetra izany misy ao aminao Ny zavatra rehetra dia hainao atao Ny fiainako manontolo eo an-tanàna Ka tsy hatahotra na inona miseho. Izany rehetra izany misy ao aminao Ny zavatra rehetra dia hainao atao Ny fiainako manontolo eo an-tanàna Ka tsy hatahotra na inona miseho Izany rehetra izany misy ao aminao Ny zavatra rehetra dia hainao atao Ny fiainako manontolo eo an-tanàna Ka tsy hatahotra na inona miseho Ny fiainako manontolo eo an-tanàna Ka tsy hatahotra na inona miseho Ny fiainako manontolo eo an-tanàna Ka tsy hatahotra na inona miseho. Fanazavana zava-miafina. Fanazavana zava-miafina. Ny zava-miafina momba ny franc-maçon sy Illuminati. Ny Nouvel Ordre Mondial na lamina vaovao maneran-tany. Ny anaram-bibidia izay iankohofan'ny olona rehetra sy ny marika 666. Zava-miafina ao anatin'ny fivavahana izay ahafantaranao ny tena marina. Ny momba ny bokin'i Enoka sy ireo anjely nidina teto an-tany ka nanambady ny zanakavavin'ny olona, araka ny hita ao amin'ny Genesisy toko fahenina. Fandaharana arahinao eto amin'ny TNTV isaky ny zoma maraina amin'ny enina ora, ny sabotsy maraina amin'ny enina ora ary ny alahady maraina amin'ny enina ora sy 30 minitra. Tompon'andraikitra, fikambanana mpiara-mikatsaka ny fahamarinana sy ny fiainana mandrakizay.